Ankafaliana hatrany ny miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana Carte sur table isaky ny asabotsy hariva androany faha 25 ny volana aprily taona 2026. Androany tsika moa dia azo lazaina hoe tsy hoe mifehy amin'iny fa miainga avy amin'io ny lohahevitra antsika izay iarahantsika amin'ny vahintsika izay mbola ho asaintsika manambara ny momba azy izy rehefa avy eo fa ny lohahevitsika androany dia ny hoe tsikaritra fa manoloana ny fanehoan-kevitra tato ho ato ohatran'ny hoe irahana ve ireny olona ireny hiteny azy sa tena avy amin'ny fony tokoa ny amin'ny resaka fanehoan-kevitra sesilany ny amin'ny toe-javatra misy Dia misy zavatra mampatahotra anay manokana, ho anah manokana moa amin'ny maha mpitondra fivavahana ahy, dia manana ny souci ny atao hoe unité nationale mandrakariva. Izany hoe ny firaisan'ny tsika malagasy tsika rehefa mahantra kely zao mbola hisamatsamaka hiady koa sanatria an'izany, tsy hisy izany, fa zay indrindra no maha, zay moa gardien de la révolution ny anaran'ny fikambananay anatin'ny atao hoe fanorenana miabo, miaro ny fiarahamonina mba tsy ho simbain'ny mpanararaotra satria misy ny olona fetsifetsy milalao ny sentiment ny olona dia tady hampiady satria te hiaro seza na hiaro tombotsoa ka tsy hay dia mampaneno lakolosy dia ny mbola tsy misy ny korontana ka manoloana an'ireo fanehoan-kevitra maro sesilany ireo dia misy toe-javatra mampanahy asosoky ny milaza azy ho mpanao politika fa amiko tsy toetrana mpanao politika satria ny mpanao politika amiko dia na inona na inona ny position tsika tsy mitovy dia natao voalohany indrindra ny atao hoe unité nationale, firaisam-pirenena, tsy voatery hitovy hevitra ary tsy menatra ny sasany mampiasa an'io fibre io mba hitazomany ny toerany na ny popularité-ny na manao populisme any amin'ny vahoaka dia mivoy zavatra izay tsy fantatra. Ny cause noble ohatran'ny hoe fédéralisme zany tena cause noble zany, tena be dia be ny tany mampiasa an'izany, aty à Belgique zao état fédéral, any any Suisse confédération helvétique, any Allemagne, donc zavatra fanao zany, saingy ny fanontaniana mipetraka hoe moa ve fantatr'le olona mpilaza an'izy io ny enjeu an'izany fédéralisme tena izy fa tsy le federalisme ao an-tsainy sy ao an-dohany mba hahafahany mivoy resaka tribalisme. De mahatsikaritra zay zany fa tsy tena le federalisme loatra no tian'zareo tratrarina fa atao tohatra fiakarana ohatran'le teo foana e, tolona nefa jerena tsy tolona fa zavatra hafa. De le cause noble zany lasa mivadika intérêt personnel de zay ny zavatra tsy ho ekenay mihitsy. Zay no antony nanaovana an'ity fandaharana androany ity an. Ny tanjona dia hoe mba tsy hisian'ny azo toerana eto amintsika ny fivoizana ny resaka fiaviana. Tato ho ato izany lasa, ho an'ahy manokana lasa mankarary ny sofiko mihitsy maheno an'ilay hoe zareo borizano, ambaniandro, côtier, sy ny sisa, voambolana izay manahirana ny mihaino azy ka Zay no anisan'ny antony anasantsika ny vahiny androany satria izy koa anisan'ny mivoy mafy an'io ao amin'ny pejiny sy ny compte-ny ka dia isaorantsika dia avelantsika izy angamba ny hanao présentation hoe iza izy, avy aiza, manao ahoana sy ahoana ny momba azy mba hahalalan'ny mpanaraka ny fandaharana eto. Miarahaba anao tompoko. Salama tompoko, salama Pasitera. Miarahaba miarahaba ho an'ny vahoaka malagasy rehetra ny tenako. Izay efa fantafantanareo, hitanareo eny amin'ny réseaux sociaux, anisan'ny manazava san'andro mikasika ny raharaham-pirenena. Ny anarako moa izay izay tsisy vina aminareo, Tahina Andreas Ravolamanga. Madame Lewis ny iantsoan'ny maro ahy. Za moa avy ao Ihorombe, Ranotsara Nord zany ny fiaviako, Ihorombe. Manana koa fiaviana avy amin'ny raiko avy aty faritro faritra Atsimo Atsinanana Vangaindrano. Dia eto moa izay resadresaka eto hanazava mikasika an'ity resaka ze fangatahan'ny maro ze mivadika resaka taritina amin'ny resaka foko ze mampitsangam-bolo, anisan'ny nampiteny ahy foana zany hatramin'izay tao amin'ny pejiko tao. Ka izay ny antony nanasanay androany dia isaorako manokana nareo mba hanaraka an'ity pejy ity hatramin'ny farany satria dia mahakasika antsika vahoaka rehetra izy ity ka samy manaraka daholo antsika eto a, saotra tompoko. Misaotra tompoko. Miarahaba an'i Mostanina koa efa tompon'ny fandaharana moa fa dia arahabaina foana raha amin'izao sabotsy izao. Miarahaba Pasitera, miarahaba vahintsika androany Madame Tahina. Miarahaba Monsieur Moustapha. Ary faly mandray anao eto moa amin'ny cause iarahana izy ity an. Firenena iaraha-manana moa fomba fiteninay eto an. Dia tsy maintsy mijoro, tsy maintsy miteny tsika rehefa misy zavatra tsy mety eo amin'ny firenena. Tsy haiko tohizako ve Pasitera sa tonga Tonga dia tohizo hoe. ilay izy? Mifas. Faly mahafantatra anao moa eto ary tsara moa ahitan'olona antsika hoe Eka. Zay moa avy any avaratra, ianao avy any atsimo. Atsimo. Ialana amin'le fomba fitenin'olona matetika hoe voakarama, Zay mihitsy. miteniteny fahatany amin'ny zava-misy eto amin'ny firenena. De hitantsika moa, satria antsika lasa fahavalon'ny sasany amin'izao amin'io resaka fédéralisme io. Matoa tsika hono miteny a, matetika zay le tondran'olona antsika hoe voakarama antsika tsy tia an'le fédéralisme. Tsy tia iry zalahy mitaky an'le fédéralisme. Miala tsiny aho miteny ty terme ty satria matetika izay ny fampiasan'olona hoe reo indray fa miseho le côtier de service. Voilà, zay mihitsy. De ny anahako ampatsiahiviko amin'ny tantara foana le izy satria le Malagasy manko mora manadino zay. Hozy président Ratsiraka zay hoe tena mora manadino le Malagasy. Ampatsiahiviko ny tanora ankehitriny na reo mpanao politika androany, raha nisy zany province autonome zany a, tany amin'ny fitondrany Andriamatoa président Didier Ratsiraka. Rehefa nisy disadisa 2002 a, de rehefa tonga teo amin'ny fitondrany Andriamatoa Ravalomanana, vao nanova constitution izy a, niravana zany hoe province autonome. De ny mahagaga ana am'izao a, le olona rehetrarehetra miteny sy manenjika antsika am'le zavatra, ohatran'ny be dia be ny tao amin'ny fitondrana, nisy fanesy teo a, tsy mbola niteny ny hamerenana an'izany atao hoe province zay. Androany a, lasa leitmotiv, lasa fomba fiteny le izy hoe ty fitondrana fanovana ty a, de andeha hametraka an'izany, hanao an'izao, hanao, fa maninona lasa misy magie tampoka. De vao nanomboka ity fandaharana anay ity a, zay Sir Pasitera moa nanao hoe gardien de la révolution a, de nitaky izahay hoe amin'ny resaka fanovana, fanorenana ifotony a, tokony jerena aloha inona ny maha hoe nation an'i Madagasikara. Io zany a, efa nisy fotoana efa mieritreritra hoe tena potika le maha nation amin'i Madagasikara. De hoe andao hanorina ary, andao hamerina ny hasiny zany firenena malagasy zay. Zay zany le votoatin'le hoe tolona niaraha-manana. Ary anisany a, na nampisy ataontsika hoe hery antsika rehetrarehetra hoe aa tena potika i Madagasikara tao anatin'ny 16 taona, tsy 16 taona fotsiny, io nanomboka 2009 nakaty tena potika, tena potika i Madagasikara. De hoe andao hamerina an'le izy. Aza adino fa tamin'ny 2013 et deux, entre 2013 et 2015 a, zany président Ratsiraka zany a, tena nangataka hoe tsy solution ny fifidianana rehetrarehetra andeha atao io a, fa andao a hanao zany réconciliation nationale, andao hanao conférence au sommet. De any a hanorina an'izany Madagasikara zany. Ny mahagaga, reo olona rehetrarehetra miseho fanatika androany miteny manenjika antsika reo a, nitehaka fitondrana rehetrarehetra nisy teo na tamin'ny andron'ny HVM, na tamin'ny andron'ny, miala tsiny miteny an'izany, na tamin'ny andron'ny Mapar, na tamin'ny tetezamita. Be dia be ary zay nanenjika hoe reo maty, reo terme nampiasain'ilay olona zany, surtout indrindra indrindra isika zanaky ny faritra. Mato elah tsy misaina reo, mato elah tsy mahay mipetraka, mato elah efa reraka. Professeur Zafy Albert sy Président Ratsiraka niady hamerenana an'izany hasin'i Madagasikara zany hoe andao hanao conférence au sommet. Reo olona rehetra rehetra androany miseho masina alohan'ny Papa reo a, dia miseho manenjika antsika hoe voakarama izahay fa tsy mila an'io fédéralisme io, tsy nisy niteny, tsy nisy nijoro, fa androany a, ohatran'ny hoe lava be le désert izay fitondran'ny mapar, dia hoe ianareo tsy nahita mety possible, tsy nahita hanin-kohanina, androany miverina amin'ny business a, dia lasa leitmotiv nareo hoe aa mitaky fédéralisme zay fa reo olona reo a voakarama. Tsy mampaninona anay izany na enjehina toy inona fa ny tantara hitsara ny fitiavan-tanindrazana zany a, zavatra dradradraina tenenina fotsiny zany. Raha tena hiditra amin'izany hoe fanorenana sy fanovana izany tsika, zany fomba fisainana zany, io moa praiminisitra efa miteny androany hoe mila miova ny fomba fisainana. Mino aho fa le fanovana fomba fisainana tsy aty amle vahoaka ihany no tokony miova fa isika rehetra rehetra indrindra indrindra ianareo mpitondra manana fahefana amizao ovay ny fomba fisainanareo na amle hoe manenjika anle olona miteny zavatra tsy mety fotsiny an io mandeha ny figadrana tsy hay intsony hoe iza no tena mitazona ny record amizao a, Andriamatoa Ravalomanana ve sa i Colonel Mickaël? Tena tsy fantatra intsony hoe iza mitazona ny record amin'ny fanagadrana olona sy fanenjehana olona. Fa Six bon. mois tsika izao. Zay ny anahako fampidirana Pasitera fa Ya. aleo omeko anao Merci. fitenenana. Ah, atodiko amin'ny vahintsika koa hoe amin'ity takariva ity hoe hitako ianao fa anisan'ny mivaivay mihitsy niteny momba an'io ary zay nahatonga anà Tsy afenina hoe alou mantsy Mostana ary saintsika i Madame Lewis hamelabelatra tsara hoe ahoana ny fahitanao ny toe-java-misy amin'izao fotoana izao amin'ity ohatran'ny fivoizana un peu fampifandrafiana ny samy Malagasy ity dia mody ampiasaina ilay resaka fédéralisme, ahoana ny fahitanao azy? Ah, mankasitraka Pasitera, misaotra Monsieur Moustane tamin'ny amin'ny fanomezana fitenenana. Ny fahitako azy dia izao, hiverina kely aho tamin'ny tolona izany Pasitera sy i Monsieur Moustapha, raha ny tolona izany ny tanora, ny vahoaka rehetra, ny tolona dia amin'ny fanovana, fanovana ny nahatonga ny tolona. Tonga moa izany, mamelà ahy nareo somary hanao hampiditra kely tantara kely Avela mihitsy, avela malalaka mihitsy ianao miteny ka. Ie, ie. Tonga moa izany tamin'ny farany amin'izay niseho avy any i Colonel, i PRRM ankehitriny io. Izay ialako tsiny foana isaky ny manao live za, te hanaja olona za. Dia niteny aho hoe napetraka. Fa be dia be ny manome tsiny ahy, Madame Lewis a, tsisy nametraka an'io. Fa nisoavaly anay io olona io. Tsy maninona izany. Za moa faly be tamin'izay satria amin'ny maha zanaky ny faritra ny tena izany dia mba hoe aa misy olona avy amin'ny faritra izany mba io e! Indrindra fa hoe olo-masina mpiandry, matahotra an'Andriamanitra izany olona izany raha ny fahaizako azy. Miala tsiny aho fa ny tena moa tsy hoe zanak'anjely fa koa mba hoe anisan'ny matahotra an'Andriamanitra ary tsy parfaite amin'ny fiainana. Tonga teo izy. Rehefa tonga teo izy Inona moa izany le dradradraina na izy ara, tsy haiko tamin'ny 14 octobre angamba izy iny raha tsy diso aho, afaka ahitsinareo eto aho, mbola namaky tsara ny dradradradra hoe hanova rafitra. Ny hita anatin'ny sainy rehetra dia manova rafitra dia handamina hitondra any amin'ny resaka fifidianana. Ah, Pasitera. Dia tonga eo moa izany izy. Tsisy nandeha amin'izay zavatra nifanarahana no zavatra ataon'ny zareo rehetra rehetra ao, miala tsiny an. Mba hiarovana an'izay dia sintomina amin'izay ilay resaka fédéralisme décentralisation. Raha tonga reto ankizy reto amin'izay avy eo nilatsaka teny amin'ny treize mai niteny hoe aiza le zavatra nitakiana, le fanovana, fandravana ny HCC, fandravana ny ceni, ny assemblée ao anatiny. Ny assemblée moa zany dia tena iarovan'ny zareo mafy satria ny antony ho very fihinanana izy rehetra rehetra ao ao amin'io assemblée nationale io. Voiziny zareo amin'izay le adim-poko mba handrebirebena sainy ny vahoaka amin'ny sisiny. Ny ankizy rehefa nidina teny amin'ny treize mai a, mbola tsy nahita na ny ray nitondra pancarte hoe tsy manaiky an'io décentralisation io. Mbola tsy nahita za hatreto. Fa zareo ihany no mampiasa olona any amin'ny sisiny hoe mahatonga andreo midina eny io décentralisation io, province autonome io. Izareo no mivoy an'io. Dia manakarama olona avy eo. Ny tenako moa atao hoe karamaina. Efa naveriko impiry aho. Tsy mbola nandray vola tamin'i Rajoelina aho fa au contraire, mbola za no anisan'ny nanampy azy tamin'ny fampandaniana azy. Zareo manarama olona avy eo, reny ampanaovina bandeau mena reny. Izay no tenenako an'i PRRM hoe amin'ny mampiandry anao. Mba ahoana ny fomba fijerinao an'ireo fa efa hanao adim-poko ireto olona ireto. Fanontaniana mipetraka koa dia izao, atao inona moa izany ireny bandeau mena ireny? Satria ireny dia mivoy ny adim-poko. Omanina atao inona ireny izay mampitsangam-bolo ny fisian'ireny olona ireny? Efa napetrako tao amin'ny pejiko tao hoe hisy ady be nga ato ato? Rehefa tsy te hanao an'ilay fanovana nareo, tsy te hanateraka an'ilay fanovana, tsory, tsy vita io. Fa ny olona koa nge tsy nametraka anao fa ianao no nipetraka teo e. Tsy nametraka, tsisy olona nametraka, ary itenenana anomezan'olona tsiny ahy foana zany amin'ny page-ko ao. Tsisy olona nametraka anao. Azafady indrindra misy appel. Tsisy olona nametraka anao teo. Dia ampiasainao le olona any amin'ny sisiny, jereo faritra androy ireny. Afaka mitondra camion zay andeha hiady ao Antananarivo ao. Mbola tsy nahita hoe iny merina dia nitondra pancarte hoe tsy ekenay le décentralisation fa mijanona centralisme foana. Tsy mbola nisy nanao an'izany. Fa te hifikitra eo ireo dia ampiasain zareo ireo olona ireo. Dia ny olona amin'ny sisiny koa mbola tsisy afaka hoe ohatran'ny ahoana moa izany ny démarche na ny lalana aleha rehefa hanao an'izany décentralisation izany. Fa angaha mbola nisy iray tamin'ireo olona ireo nanazava hoe izao ny lalana? Mba inona moa izany démarche nataon'izy ireo mikasika an'izany? Fampanantenana poakaty ho an'ny zanaky ny faritra io ary zareo mihitsy no magnasagnagna ny zanaky ny faritra, mieritreritra hoe tsy niantso ny zanaky ny faritra hoe ohatry ny ahoana ny démarche hitongavana amin'izany décentralisation izany. Miala tsiny aho Monsieur Moustane. Ny lalana anaovana an'izany, anatanterahana an'izany tsy mazava. Tsy vitan'zareo io ny manazava an'izany. Hoe firy taona izay anatanterahana an'izany, ny vola, ny fitaovana, ny biraom-panjakana. Firy taona? Mba nisy tamin'ireo ve? Lalàna ange no tapahana eto e. Lalàna aloha. Miainga avy amin'ny lalàna aloha ny fanatanterahana an'izany. Iza tamin'ireo no nandeha nikitika ny lalàna mba hahafahana manatanteraka an'izany? Iza? Tsy mbola nisy niteny ireo ireo amin'ny au pouvoir io hatramin'izao. Fa ny zanaky ny faritra fotsiny lalaovina hoe ah décentralisation, ah tsy eken'ireo merina ireo. Iny an ny jouer-vandreo sentiment zanaky ny faritra dia mieritreritra zanaky faritra hoe ah mba anay fitondrana ho avy amin'izay ity ho sambatra amin'izay tsika fa tsy eritreretin'ny zanaky ny faritra hoe ohatry ny ahoana ny ahafahana manatanteraka an'izany ary tsy sahan'ny zareo mihitsy ny mampahafantatra ny zanaky ny faritra ny démarche mikasika an'io fanatanterahana io décentralisation io. Aza sagnagnaina ny zanaky ny faritra rehefa tsy te hanao an'le le fanovana. Miala. Fifidianana no tadiavina eto. Lalao madio an, madio ny ny fanovana rafitra dia miditra amin'ny resaka fifidianana. Fa aza ampiasaina ny zanaky ny faritra hoe hiaranao amin'ny place satria tsy te hieritreritra fifidianana fa te hifikitra eo ela be. Lava loatra angamba za. Ah mety ka, mety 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 mihitsy, tsara mihitsy zavatra mazava ohatr'izany ka, azonao tohizana. Oui, ny namako rehefa rehefa mampita hevitra za a, tena tsara ciblena zany a le le olona farany ambany satria reny ny ampiasain'ny fitondrana reny, tsy mahay ny réalité. De reny ny asainy mitazona micro de manao ramatahora. Reny ny asaina mitazona micro de manao ramatahora. Tsy adala akory ny zanaky ny faritra. Ao ve Pasitera sy Monsieur Moustane? Ato ka, mihaino anao Ya, fa maheno tsara. Ya. maheno tsara. Reny no ampiasaina reny olona reny. Karamaina vola. Mampalahelo a! Dia asaina mandrangitra adim-poko. Tsy ho azon'izany ny zanaky ny faritra. Isaorako indrindra ny ray aman-drenin'ny faritra betsaka miresaka amiko. Misaotra anao Madame Lewis. Fa mila mitsangana nareo satria tsy afaka miteny izahay aty Madagasikara aty. Fa tsindriana hoe samby entre atsika aty a, dia mila hidiana ny vava. Ny faritra tsy hiditra amin'izany. Zavatra tsy ho vitanareo io fa aza jeune sentiment ny zanaky ny faritra. Raha nataonareo io a, enim-bolana teo maninona raha zay natao laharam-pahamehana raha zay ny fantanareo laharam-pahamehana. Zay décentralisation zay, enim-bolana nareo teo. Mbola tsy naheno anankiray hoe aa ino efa nanova lalàna mikasika ny zavatra zay. Tsisy. Fa entin zareo hiarovana ny sezan zareo dia mba misy lamosina ato ny faritra dimy manohana an zareo. Zavatra tsy ho hisy akory. Aza lalaovina an'izay ny sentiment ny faritra. Fa tena raha misy olona manambaka ny faritra dia ireo olona ireo. Miresaka zavatra tsisy. Ny olona, ahoana moa izany ny atokisanao olona? Hein? Tonga anao aho tongatonga ho azy teo amin'ny fitondrana. Natoky na ny Merina, na ny Tatsimo, na ny Tavaratra tsisy tsy nandihy tongavan'i Mickaël teo. Amin'ny maha mpiandry anao moa izany, ny olona tsy nieritreritra hoe andeha hanao valifaty politika ianao, fa ny famelan-keloka no tonga dia anatin'ny sain'ny olona rehetra. Miala tsiny aho Pasitera, amin'ny maha Pasitera anao. Famelan-keloka. Faly ny olona, na ny ampovoan-tany. Tao moa izany no nisy ny fanonganana tao. Faly. Hoe mpiandry no eo. Fa tsisy nieritreritra hoe valifaty ity. Tsy fantatro tsy fantatray hoe inona izany nahatonga anazy niditra tany am-pigadrana. Tsy haiko. Tsy nieritreritra valifaty politika mihitsy ny Malagasy iray manontolo. Kinanjo. Zanaka Malagasy izay nitolona nisy faty olona teo niakarany teo dia mba mitaky an'le zavatra nanonganana an'le président teo aloha hoe dradradradra eny satria izay no niadivana teto fahalalana miteny dia mba andeha ho eny e dia ho gadranao. Aiza no maha mpiandry anao amin'ny maha olon'Andriamanitra anao? Sahanao, ianao sy ny manodidina anao. Eo izany tena tsindriko mafy dia mafy aho Pasitera Monsieur Moustane. Aiza no maha olon'Andriamanitra anao? Za raha toa tsy nahita intsony hoe mba hoe akanjo fotsy tato ho ato satria nasaiko naverina nanao an'iny izy dia Mandiniha tsara Monsieur le Président, avereno nanaovana iny lambanao fotsy iny sy hoe tazomy ilay baiboly. Nasaiko nanao an'izay izy. Mbola tsy nahita tsony hatreto. Ohatran'ny hoe fanaovana, ohatran'ny fividianana trano 30 milliards no mahoraka. Ohatran'ny vadiny mitafy volamena lafo vidy izay no alefan'olona mivezivezy ao amin'ny réseaux sociaux ao. Aiza ny maha fanahy maha olombelona? Zay izany. Dia ireo ankizy nametraka anao ireo izany no andeha alefanao any am-pigadrana. Dia milamina ny conscience anao, tsisy rarahinao an'izany intsony. Anoloan'ny fahasarana amin'ny Malagasy dia aleonao mandeha mandeha mandihy tsapika ary. Manana ny, ny kolontsaina ange manana ny ministerany e. Amin'izao situation izao. Anoloan'ny fahantran'ny Malagasy dia ny hampiady ny samy Malagasy no mahamaika anao hitazomanao hifikiranao amin'ny toeranao. Fa tsy zavatra mission nampanaovina anao. Oui, meko fitenena kely nareo fa avy eo indray manohy. Ya. Afaka mi-partager tsika any amin'ny compte-tsika tsirairay avy any an, mandritra ny avy ato amin'ny page an, mba ahafahan'ireo mpanaraka anareo tsirairay avy manaraka. Ny ahy zany misaotra betsaka anao Madame Lewis nilaza an'izay zavatra izay. Zay moa ny antony nanaovana an'ity fandaharana ity satria Izahay dia mitovy amin'ireny hoe sentinelle ireny ihany na mpitily ny filaza azy, izay hoe tsy miandry ny zavatra hitranga vao miteny fa miezaka foana ny ho atao hoe milaza mialoha, ohatra zao hoe vao niresaka Gen Z tamin'ny maraina teo alohan'ny nihaona teto tsika, niteny aho tamin'ny voalohany hoe nareo reto Gen Z reto no lasa bras armé ny fitondrana, isan'ambaraté fa io le izy tam'zay moa de efa voaompa de zao koa aleo tonga de miteny mialoha an'ity zavatra ity satria ohatran'ny makany makany le resaka satria mihaino an'le fomba firesaky le olona sasany aho zany hoe tena mahalala ny atao hoe federalisme ve na ireo parlementaire zay mivoy azy aleo zany ny hoe ny masse populaire moa zany tsy omena tsiny fa ohatran'ny hoe perroquet asaina mamerina fotsiny ny zavatra fantany fotsiny araka ilay teninao teo hoe raha ohatra ka tena teknisianina na tena politicien marina manana firehan-kevitra tokony mba niteny fitotomoa hoe inona ilay idée na fédéralisme zany c'est un grand mot hozy ny vazaha, zany hoe misy zavatra be dia be ao anatiny ao. Manahoana ohatra tsy hiteny hoe haka modelin'iza n'iza fa na zany na tsy zany tsy vao isika no nanao an'izany fa efa nisy olona nanao an'izany efa ela talohantsika. Efa mba mahalala ny expérience-n'ireo ve voalohany indrindra aloha, manahoana inona ny point faible, zay zao hoe aty à Belgique, zay zao a royaume monarchie fédérale. De nefa ny ao anatin'ilay izy misy ny point fort bien sûr le hoe le décentralisation any amin'ny commune de tena malaky le izy fa ny problème anankiray tsy afenina anareo zany indro kely nefa lasa indro be am'izao ary manao remise en question ny belge am'izao tsika miteny zao hoe firenena kely ohatran'ny Belgique kely ty misy gouvernement anankienina iza ny andohan-karaman'izany Ny andoha-karama zany de tsy maintsy ny vahoaka. Ry zareo moa manam-bola, vita fa tsika ve, zany teknika zany mila jerena daholo hoe hanangana gouvernement isaky ny faritra zany tsika, bon d'accord mety mba te ho ministre koa angamba ny sasany an, de mitomany ho etat fédéral satria tsy ho tafiditra ministre mihitsy raha vao mitambatra le izy. Est-ce qu'on a les moyens d'abord? Fanontaniana aloha zay. Ray izay, faharoa, manahoana ny ao anatin'ny fédéral koa misy ny atao hoe région ary misy ny communauté, samy hafa ireo. Misy ny parlement na parlement régional ary misy ny communauté izay tsy ny faritra fa ohatra hoe ny aty zao communauté germanophone, communauté néerlandophone, communauté francophone. Raha ohatra ka bataina any amintsika zany io de hoe handeha am'le resaka hoe betsileo ve, communauté betsileo, firy le izy, zany hoe tena teknika be io. Donc zany za zany eto de miantso ho anareo le midradradradra an'io manomboka androany, avoay ary ny feuille de route nareo ny amin'izany atao hoe fédéralisme anareo ary quel modèle, aza mifandrebireby hoe tokony hanao fédéralisme fa quel fédéralisme, quels sont les moyens, inona ny structure, manahoana ny mécanisme an'izany, ahoana ny fomba anatanterahana an'izany, ray izay, faharoa manarakaraka an'izay an, raha vao miresaka fédé- momba an'io misy namana ato manao manao commentaire ary tena marina, tsy ny fanjakana intérimaire tompoko no hametraka an'izany satria izany an ilana référendum, ilana fanapahan-kevitry ny vahoaka ray manontolo fa tsy olona handalo indray andro indroa andro na dia fantatra raha fa mieritreritra ny hilatsaka izy, c'est pas là le problème, fa tokony mbola débat be zany, ny olana nefany tena mila débat ela be zany vao azo tanterahana satria tena satria tena avenir ny firenena ray manontolo no en jeu. Faharoa, hanao an'izany débat zany tsika, aiza ny cercle anaovana an'izany concertation nationale, le concertation nationale nefany an, miala tsiny an, fa tsy mahafapo mihitsy ilay structure an'ilay izy satria tsy miainga avy any ifotony, le ifotony eto zany an, tokony omena fotoana mihitsy aloha ny isaky ny fokontany, isaky ny région tena miady hevitra ny amin'io zavatra io, zay vao miakatra aminareo manao ny concertation nationale, araka ilay teninareo any Antananarivo sy ny sisa, de zany rehetrarehetra zany an, sur quelle base zany le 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 fédéralisme ao a- ao an-tsain'ireo olona ireo? Fa tsy hoe federalisme fotsiny de atsipy ohatr'izao de raha antanina zao, za zao tena sahy manao défi mihitsy aho miantso anareo mpanao gazety aho, mba mandehana ange nareo manaova micro trottoir e, any amin'ny le vahoaka mandeha milahatra bus manenjika asa vao maraina hoe nareo ve pour an'izany federalisme zany ary inona zany federalisme zany, fa tena sahiko miteny aminareo fa 90% tsisy mahalala an'izany fa hoe ny azy ny atao hoe federalisme fotsiny de hoe mahaleo tena ny faritra fa inona le faritra mahaleo tena, inona lay le zay rehetra rehetra zay zany ka manomboka androany mba mangataka anareo aho ho eto amin'ny lafiny teknika ny fanazavana, ho eto amin'ny lafiny akademika, lafiny politika administratif mba ahafahana fa matetika mifona ny tena ity teny ity an, creux le zavatra, poakaty, le fonony zany tena milay be an, tena hoe mamirapiratra ohatran'le refondation, le refondation anie namidy tamintsika e, fa rehefa tena zohina le izy dia tsy refondation no misy eto fa mise à jour fahitako azy, ohatran'ny hoe namerina fotsiny ny teo aloha ary mety manao pire aza, donc hitanareo le le anarana mipoapoaka fa ilay contenu an tsisy mandeha am'zay laoniny ka zay ny ahy mba fanararaotana kely tao anatin'iny fanazavana nataonao iny fa averiko any Amositany angamba ny fitenenana raha ohatra ka. Misaotra anareo nanome fitenenana. Raha afangarontsika moa izy dia iverenana ihany hoe misy point roa zany tiako hatsidika teo hoe miverimberina averimberintsika matetika foana le izy. Point voalohany moa izy vao niresahan'ny pasteur hoe intérimaire. Hatreto enim-bolana aty aoriana mbola io ihany zany tsika hoe intérimaire de nefa le manoeuvre dilatoire mandeha any an tena mampatahotra. Izy moa natsidika ny vahintsika teo hoe mandeha ny bande rouge, tsy bande rouge ihany an, mandeha ny milisy isan-karazany. Milisy, oui, tena. Teto aho zany an, niteny tamin'ny roa herinandro zany pasitera nitenenako an'izay raha tsy diso aho an. Karamaina daholo ity karazan'olona rehetrarehetra, asiana manangana antoko, asiana manangana association, de ahoana moa le le manahirana anahako zany hoe amle fanambakana ny malagasy a, le mana le magasy malagasy kely ary amin'ny faritra zany mandinika hoe tena tia be anay reto olona reto satria mamory olona mba ijerevo ihany ny zalahy ny fiarahamonina miala tsiny amin'ny tena zany tsy hoe manambaka olona hiteny an'ity miala tsiny azafady miala fondro misy olona tsy an'asa firy taona tsy an'asa sahirana amin'ny amin'ny fiainana andavanandro hita maso tampotampoka eo ianareo a ohatra hoe misy vola be tampoka de mitety faritra de manao communication ngeza be na zany image zany fotsiny a tokony fantatra ny vahoaka hoe avaiza ny ampiasaina reny olona reny Avy aiza dia makaiza? Ary ireny olona ireny matetika tonga any amin'ny faritra ny manompa sy ny manaratsy antsika le miteny hoe itsika ny fahavalo hono. Dia nefa rehefa tenenina hoe ianareo ny tena fahavalom-pirenena, ianareo olona ireny izay miseho olon-kendry, miseho manome lesona eo amin'ny firenena nefa ao anatiny olona voakarama ihany andeha hoentina hanambakana ny samy malagasy de ireny olona ireny ihany a ny mamorona rehefa avy eo hoe mampiady foko miteniteny foko izany ny mampalaza izao fitondrana fanavaozana izao. De inona zany ny andrasantsika amle fanavaozana? De eto aho manao antso ihany amin'ny manam-pahaizana, ny avara-pianarana, ny tompon'ny fahefana, ny administration, ny mpitsara, ianareo andraindray ny firenena, zanaky ny firenena, zay vato nasondrotry ny tany moa fiteny, de hoe inona ny andrasantsika tsy miray hina. Zay foana no averimberina eto satria maninona manotena an'izany an? Misy manaratsy, misy miteny, nareo any ivelany, raha te hanao politika, raha te hanenjika, raha zao zao de mitongava aty. De mamaly aho. Indraindray aho mamaly borengina, ah, mamaly borengina aho indraindray satria tsy te tsy te handany fotoana firy aho hamaly an'ireny olona ireny fa mamaly ihany aho indraindray hoe zay moa rehefa tonga any hanao inona ianareo na ianareo mipetraka ao ary amin'izao tsy mahavita miteny, tsy mahavita manao n'inon'inona, matahotra. Rehefa izahay avy aty ivelany ary mba miteny, mba mangataka ny fiaraha-miasa aminareo, ataontsika hoe manao antso avo foana izahay eto indraindray, ataontsika hoe manao pétition amin'ny zava-misy na hoe omeo anay fanorenana miaby aho ry ny mandat rehefa tsy mahavita miteny ianareo a de tia ny demande ny mandat mba ataovy sonia ahafahanay miteny amin'ny anaran'ny vahoaka na amin'ny anaran'ny administration na ianareo tompon'andraikitra na ianareo tompon'ny fahefana kely tsy masahy manao sonia matahotra Nefa zay tsy miteny hoe avoaka ny anarana. Ianareo mitady hoe inona ny ataonay. Efa manao zany, efa ady zay. Tsy voatery hoe midina ary an-dalambe ary amin'ny 13 mai, efa tsy izy tsony zany. Rehefa tena samy vonona hanao zavatra, samy handray ny responsabilité-ny, andao hiaraka ary. Fa maninona rehefa zay mangataka sonia, Ianareo tsy manome. Mangataka sonia zay amin'ny olona tonga saina hoe ianareo ny tompon'ny administration ein. Ndao ary. Andao ho aseho communauté internationale fa misy capture d'état ao. Rehefa angatahana ny sonia, tsisy sahy manao. Satria maninona? Satria mbola samy manao kajikajy politika daholo. Satria manino? Satria mbola samy noana, mbola misy bizina mandeha. De iza ny victime amin'izany an? Ny vahoaka malagasy. Izay vahoaka malagasy koa mbola voambaka isan'andro isan'andro isan'andro. De rehefa mba misy miteny de iny araraotiny hoe Tandremo fa voakarama reo fa hamerina ny fitondrana teo aloha. Ray izany. Raha tsy izany an, tandremo fa hanongam-panjakana reo. Tandremo fa mila hamono an'ny PRRM reo. Dia androany an, io ny vokany. Mandeha ny fisamborana, mandeha ny écoute téléphonique, mandeha daholo ny mandany vola amle hoe mividy logiciel, miheno hatramin'ny whatsapp-n'olona rehetra rehetra. Zany ny atao hoe fanavaozana. De inona sisa ny andrasantsika? Indraindray ary te hisintona ny namana rehetrarehetra aty ivelany hoe andao ry zalahy anao ny fiainantsika milamina e! Andao miasa de mitady vola de zay e! Inona koa moa ny raharahiantsika? Fa amin'ny fo tsy miangatra, amin'le fitiavan-tanindrazana, amin'le hoe Sao dia rapitso ho tsarain'ny tantara ihany izahay hoe nanana hery, nanana andraikitra tokony hiteny izahay, tokony hijoro an, dia tsy niteny an, dia ny ampitso an, iza no omena tsiny? Raha tsy hiteny izahay, raha hangina fotsiny izahay, de iza no omena tsiny rapitso? Nefa samby hody any an-tanindrazana daholo io na amin'izao fahavelontsika zao a, ndraindray moa efa maty ny sasany vao mody fa na zany na tsy zany mbola atahorana koa rehefa maty any am-pasana sao mbola angalarin'olona koa ny taolana. De tsy hita tsony zany ny atao hoe hodorana aty ivelana ve ny fatintsika? Satria hody any an-tanindrazana ianao de tsy maintsy angalarin'olona ny taolam-paty. Tsisy tsisy tsony ny tsena tsy tsy hita tsony e, tsisy espoir. Zany ve ny fanovana? Indraindray ary bala mandeha resaka populisme am'izao. Iny le populisme zany an, raha mijery an'le populisme fitondrana teo aloha mba hita ihany hoe le populisme makaiza inona ny zavatra katsahan'le populisme ataon'le fitondrana teo aloha. Fa ny populisme amin'izao anie sady tsy misy balise, tsy misy tsy misy fantatra intsony hoe mankaiza, inona no tadiavina. Juste fotsiny hoe aa zay ny filoha de zay eo fitondram-panjakana de any ny fahefana. Zay zany eto amin'izao. Zay fotsiny le zany fa ho aiza, mankaiza amle hoe interim. Averimberinay eto foana zany. Inona zany ny tena hoe andraikitra an'izany interim zany mba mba omenareo lalàna mba avoahanareo ny feuille de route ny interim hoe amin'ny maha andraikitra satria hita miala tsiny miteny an'ity fa tena hoe mandeha ny nomination rehetrarehetra jerenay a félicitation moa be dia be ato amin'ny facebook fa ny akamakama ihany ny ray fiaviana ihany, zany ve ny Madagascar ilaintsika? Na dia ireo zanaky ny faritra miteny hoe aa tsy tianay fa zay anie ny fahefana zao fa tsy tian'i Tananarivo zao, mba mihevera ihany ianareo hoe mba iza olona avy any aminareo amin'ny faritra ary amle manana andraikitra lehibe ao amin'io fitondrana io, de anontany tena aho. Na amzao mbola interim zao ary efa zao ny zava-misy, indrindra indrindra raha ohatra ka tonga amin'ny tanjona ny tadiaviny ireo olona ireo, hanao inona isika? Fomba fiteny malagasy moa le hoe nenina, de ny any avaratra io a, nenina hono tsy aloha fa nenina toujours afara. Zay moa fiteninay any avaratra. Sao de ho nenina ihany tsika indray andro any. Tsy aloha ve androany mijoro, mandray andraikitra, mandray ny responsabilité ny tsirairay. Mbola manao antso ihany aho aminareo manam-pahaizana, aminareo administration, mpitondra ny administration, indrindra indrindra aminareo a manamboninahitra tafika miaramila rehetrarehetra hoe efa tsy misy tia tanindrazana ve ianareo? Tena tsy misy tia tanindrazana intsony zany fa lasa aferafera izy ity, lasa hoe aferan'ny promotion izy ity. La 23, la 24, la 22. Lasa ohatr'izany ve le firenena? Tsisy zany hoe fiarovana ny tombotsoan'i Madagasikara, tsisy zany hoe souveraineté ny Malagasy, ny souveraineté ny firenena Malagasy intsony. Zao ny vahiny manjakazaka, manao izay tiany atao. Vola no mibaiko. Hitantsika any amin'ny fiarahamonina izany. Tsy midika izay hoe te hanakorontana. Tsy haiko moa le définition ny fanakorontanana. Satria izay foana moa averimberin'ny zareo ato hoe nareo te hanakorontana, te hanakorontana. Inona moa ny akorontana? Zavatra efa mikorontana ve mbola akorontana? Na ireo samy zareo ao ary mahafantatra hoe mikorontana ianareo amin'ny fomba fitantananareo ny firenena. Tsy afeninareo zany, tsy na afeninareo toy inona ary hita foana izany amin'ny fomba fandraisana andraikitra, amin'ny fomba fandraisana de fakana fanaovana deci- famoahana décision hita fa tsy tsy mitombona ny zavatra misy ao amin'ilay firenena. Tsy mbola ho tonga saina ihany tsy aloha ve androany an de mifampiantso de miresaka de hoe aa ajanony fa io ary efa enim-bolana zay an. Rehefa hiditra amin'ny sept mois huit mois anie sarotra manarina an'izany efa ho sarotra, efa tena ho sarotra satria efa manomboka tena mifampiandry ny samy Malagasy. Hifamono ve ny andrasantsika? Zay vao tonga saina hoe tena ratsy ity zavatra ity. Nefa raha miditra amin'izany, mba iza amintsika rehetrarehetra reo, amintsika rehetrarehetra miseho mpanao politika sy mpitondra rehetrarehetra reo, mahavita mamono izany afo izany? Mbola misy ray aman-dreny to teny ve ho henoin'ny Malagasy? rehefa samy hanao règlement de compte eo tsika am'izao zavatra hetraketraka ataonareo zao. Mbola miantso anareo ihany, andao ry zalahy, andao ho tonga saina ny tsirairay fa ho lasa lavitra ny raharaham-pirenena dia eo tsika vao hanenina. Nosy isika, nosy isika. Rehefa hifamono dia hitsoaka aiza? Firy no tafatsoaka? Eny e! Le manam-bola sy manana roplanina sy manana vola jet privé moa mety tafatsoaka ihany. Fa isika madinika izay tsy manana aiza ny aleha, ny hanin-kohanina androany tadiavina rahampitso, dia ho aiza tsika? Hifamono? Andao hijoro, andao handray andraikitra. Zay ny anahako ny hafatra. Averiko any amin'i Madame Tahina ny fitenenana. Madame Tahina, omena anao fitenenana. Ahoana ny fahitanao an'ilay momba ny zava-misy amin'izao hoe nanahy zany tiako préciser-na kokoa fa zany hoe efa malalaka ianao amin'ny valin-teny fa eo amin'ilay ohatran'ny hoe ahoana ny filazantsika azy? Ohatran'ny hoe misy opération de charme zany hoe anjaranay rehefa mba anjaranay côtier nitondra de mitabataba nareo fa fa maninona rehefa tamin'ny hafa nareo tsy miteny ohatrohatran'izay zany izy de hoentina any am'izay lafiny zay foana le izy hoe côtier. Ny ahy zany ty resaka hoe avy aiza ty hoe côtier ty, inona moa ny atao hoe côtier? Io koa zany zavatra anankiray tena mbola misy zavatra sémantique manahirakirana ny sofiko fa bon averiko any aloha iny nomeko anao ny fitenenana de azo iverenana zay zavatra zay. Oui, misaotra Pasitera. Oui, tena misy zay zavatra zay. Anay anay côtier zao ny fitondrana, anay amin'ny faritra zao ny fitondrana. Teo anao, teo nareo nisy nafaty an'iny Donia, de nisy koa problème ny nanigadrana i i Malama, zay moa ny surnom anaovan'olona azy Manandafy, iza moa? Mahery Lanto Manandafy. Fantatro tsara izy, nisy fotoana zay niaraka nanao mission tamin'ny deuxième tour tamin'ny première mandat-ny i Rajoela, niaraka daholo zay tamin'ny faritra iny Bongolava Itasy iny. Oui. Naninona nareo tsy niteny? Fa rehefa migadra nareo ankizy ireo vao miteny nareo. De hoy zay hoe tsy mahay mandray lesona. Izany nanasorana ny ny teo aloha. Enim-bolana zao a, firy sahady ny olona migadra ny samborina. Ary tsy mba hoe ny polisy tsotra no nampiasaina, miaramila rusianina. Izay nidraidradrainy minisitry ny justice, tsy mila an'ireo fa hitsetra ny harena an-kibontsika, ny harena an-kibon'ny tany, ohatran'izao. Zareo zao miara-miasa amin'ireo rusianina ireo. Dia miteny koa zareo hoe anay côté zao ny fitondrana. Marina zany. Be dia be ny vadin'ny miaramila miasa ao a. Tao aho niala ao a, tao amin'ny présidence. Zareo daholo miasa ao. Mpiasa rehetra ao tsisy miteny, any miaramila zao ny ato amin'ny présidence. Na nianatra io na tsy nianatra io. Ny ankamaroany aloha dia teneniko hoe tsy nianatra. Fa fitondrana amin'ny miaramila moa le izy a, dia ny avy any atsimo. Izay no mahatonga ny avy any atsimo tatatata io. Eto aho dia ifonako. Tsy ny atsimo rehetra fa tena isaorako mihitsy fa tena faritany Toliara tena miresaka amiko daholo. Isaorako anareo faritany Toliara. Vitsy voakarama ianareo miteny io sao dia ho diso fanantenana nareo. Toliara ray manontolo tompoko tsy adala fa ianareo izay akaiky ny fitondrana mitsetsitra ao ny harenam-panjakana io mitabataba io dia mitabataba koa tsy ampandinihina fa tonga dia adim-poko dia heverinareo hoe izay ny ahela fanapahana anareo eo diso ianareo image ratsy io ataonareo io izay no teneniko hoe aza manao modely ratsy ny côtier fa tsy ny côtier rehetra no tsy ampy fahalalana ohatra anareo mission nampanaovinareo tsy nataonareo gasy mijaly mahantra dia mbola tambitambezinareo vola 250 millions d'ariary dia ny fampizara ny tao Toliara 15 000 francs par tête izay zany le fanovana eto zafady. Zay zany le fanovana. Ovana ny akanjo, manao fitafy malagasy, de ovana mila miteny gasy, de mizara vola 250 millions. Raha nieritreritra federalisme ve, autonome ve de hizara vola ohatran'izany? Zay zany le federalisme sa le décentralisation heverinareo izy? Fizarana vola isaky ny faritra. Izay zany le décentralisation satria efa mizara vola amizay. Alaina ny vola aty am aty am central de zaraina ary amin'ny province. Zay ny fandinihanareo zay. De faly amizay ny vahoaka majisy tsy mahay hoe ohatry ny aona marina io zavatra takiana izoevan'ireo sentiment ny la côte io. Heveriny hoe iny vola iny zany. Zay anie tena mampalahelo an'ilay izy e. Fa isaorako aho ny la côte rehetra, maro be ny ray aman-dreny miara miresaka aminah ao. Madame Lewis, tsy ahay aby io. Indreo o. Ada magnano tragno reo. Ada niova. Any ano. Ha lasa niasa amin'ny pre niasa Antananarivo agny aby. Firy aminareo nefa ny miasa ao fanjakana ao? Satria anareo ozy zao, firy aminareo? Firy amin'ny vahoakan'i Toliara ny miasa ao? Mampalahelo a! Misy zavatra ohatran'izao Pasitera. Mitaraina zany ny olona ataoko hoe ny ny vadin'ny filoham-pirenena moa zany a ao a zaho ampanajana te hanaja aho e, zay no tena marina na dia hoe omenareo tsiny foana zany le mpanaraka anah hoe tsy première dame iny fa te hanaja aho satria zany izy eo. Na dia hoe tsy lanim-bahoaka ara, na dia hoe tsy napetraka anareo ary fa zany foana koa tena hoe tsy napetraka anay fa ianao miteny hoe na hoe ny gen ny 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 gen Z ny gen Z nametraka an'io teo, zay tsy nametraka an'io madame Louise fa mba akombony koa ny vavanao miteny an'izay isan'andro dia ialako tsiny aminareo eto le izy. Resaka social ty, za moa tamin'io social io ny no asa niarahako nahatonga niara-niasa tamin'ny fitondrana za manao social na manokana dia zay koa ny asako tao. Misy an, olona kilemaina, rodana trano tao Tamatave, avoakako eto ty zavatra ty an, de avy any Ihosy aminay Ihosy agny an, faly be izy hoe madame Eliza vadin'ny filoham-pirenena tonga eo fitondrana, de hoe misy fanampiana zany an, mieritreritra fanampiana zany reo olona reo an, Tamatave, amin'ny trano rodana, tsy hita ze tany aleha ny asa tsisy an, Ny mpampianatra miandry recrutement izay efa nivoaka ny lalàna sy liana rehetra nazavain zareo tamiko ka ataoko fohifohy le izy a! Io zany antenaina za tsisy décision mivoaka, tsy haiko ny décision moa efa nivoaka hatramin'izao tsy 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 tsisy asa. Le olona kilemaina io amizay avy aminay ihany nandefa message tamin'ny vadin'ny filoham-pirenena. Tady hay ny vadin'ny filoham-pirenena ity satria capturen'ilay olona io ny message aty amiko. Tonga dia tadidiny ity olona ity. Mba mangataka fanampiana fa tsisy trano. Clemaine a! Asanay izany teo. Asanay izany. Mandeha isaky ny faritra, mandeha manatitra beky. Na tsy hahavita trano ara mety ny ataoko hoe ny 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 bois rond ohatra alefanay na ny tôle ohatra. Ary jerena mihitsy hoe iza ny olona vulnérable. Iza ny priorité. Asanay ity izany. Taraina tany. Bloquer ny vadin'ny filoham-pirenena. Ato amina ato ny capture. Ato amina ato. Tena nalahelo aho. Tena hoy zao hoe aiza aiza le fa fanahy maha olona na dia ataoko hoe na dia tsy tena hoe olon'Andriamanitra. Faharoa, ahoana zany ny ametrahana fahatokisana amin'olona ohatran'izao? Miala tsiny aho aa, za somary direct zay ihany. Teo amin'ny fitondrana taloha, famonoana vahoaka manko ty amiko, teo amin'ny fitondrana taloha, nidradradradraina ny base Toliara, Dradradradraina. Base Toliara. Tsy azo atao, tsy azo atao, tsy azo atao. Mamono vahoaka. Ny ny anona chimique hoentiny io manimba ao mahavoa cancer an'iny Toliara ray manontolo. Zao a, novana vary madamo le izy sa ino? Satria fantany zareo tsara hoe ny gasy rehetra maro ny tsy de mahatakatra. De lalaoviny zareo le sentiment. De zareo mihinana ao zao. I PRRM mba nantenaina hoe mpiandry, tsy niverina nanao ny akanjo fotsy nitondra ny baiboly intsony. Ho aiza? Ho aiza ny Malagasy? Ahoana zany ny ametrahana fatokisana amin'ny olona ohatran'izany? Jereo ny page-ko ao a! Monsieur Moustane sy Pasitera. Ni-publier mihitsy za sarin'i PRRM iny Colonel. Faly aho. Ary tena nafantenana goavana. Dia lazain'olona voakarama za ankehitriny fa adin'olona za faly be teo. Satria miteny an'izay. Zaho aho tsy hitsitsy izany. Na avy aiza nareo, na avy aiza nareo fa rehefa mamono Malagasy nareo dia fahavaloko nareo. Mission nampanaovinareo tsy nataonareo. Inona izany ny ataonareo? Mangala volam-panjakana, mividy trano be, manao fianarana amin'ny karana, adinonareo ilay Malagasy mahantra, adinonareo hatramin'ny Tamatave ary. Na mba hoe hanatitra bodofotsy, na mba hanatitra fialofana. Inona ny inona nataonareo tamin'ny Tamatave? Novanareo le anarana Miami dia nataonareo 501 sa firy? Izay zany ny an'i Tamatave? Zafady? Izay zany anjaran'i Tamatave zay? Izay mba kely takatra anareo. Dia nolokoanareo daholo ny blo biraom-panjakana satria tsy mila an'le teo aloha intsony. Dia novady navadikanareo couleur-nareo hatramin'ny fampianarana. Zay le fanovana zany zay. Aza atao tsinontsinona ny vahoaka malagasy. Samy côté tsika fa isaorako ny côté rehetra tsy mitovy saina aminareo corrompu. Mijaly ny côté, firy ny mahantra ao Antananarivo ao kay? Firy? Tsy tsy olan'ny côtier irery ity fa olan'ny Madagasikara manontolo ary za miteny anareo eto za malagasy fa ajanony le hoe côtier merina côtier merina. Aza ahodikodina any le resaka fa est ce que notanterahanareo ve ny antony nanonganana le filoha teo aloha? Inona amizay no mba notanterahanareo? De rehefa tsy nahatanteraka nareo de le ankizy ampidirinareo any ampigadrana. Zay tena ke mandiava anareo ah. Za manko niteny hoe nanontany niteny am première dame za. Ahoana ny réaction nao tamin'ny vadinao niditra am-pigadrana? Inona mba nataonao? Ranomaso tratra. Dia nahitsin'ilay olona hoe aa tsy izy kay no teo fa mbola ilay iray taloha. Ialako tsiny. Tsy tokony any aminao izany ny atefa ilay fanontaniana fa tokony ilay iray taloha. Amin'ny maha olombelona, amin'ny fanahy maha olona no iresahako eto. Au lieu de ndeha concentré any amin'ny resaka fanovana tanteraka dia mizara vola. Dimy volana teo a! Mizara vola eran'i Madagasikara no atao. Dia tsy mahay manavaka inona ny priorité. Satria hoe anay Toliara moa izany ity ozony vitsivitsy ireo, nareo vitsivitsy ireo, dia mizara vola 15 mille par tête, 250 millions d'ariary. Dia mandeha ary Anosy ary, Androy ary, za lasa 30 millions d'ariary. Dia izay izany le fanavoazana mba takatry ny sainareo. Dia ny vahoaka koa mieritreritra hoe eh izao ohatran'izao kay le décentralisation zany. Ny vola ary ah bataina mankaty antsika aty atsimo ah dia mihinana fotsiny tsika aty atsimo. Anay indray izao fa tsy anareo Antananarivo ao koa. Zay mba takatry ny sainareo. Aiza nareo manam-pahalana sy olona nianatra ao amin'ny fitondrana ao? Mba inona? Sa dia miaraka mihinana fotsiny koa? Raha ny programanareo tsy eritreritranao fifidianana vetivety. Zay no tsy asainareo mandravana. Satria manao terrain nareo zao, manao terrain. Profite nareo a, misy an'le festival dia lasa nareo mandeha populisme. Dia nahazo olona zay, gasy tsy sagnagna. Ny olona rehefa misy fety tonga foana, nareo miantoka artiste. Hofanareo hatramin'ny roplanina, mandeha daholo nareo ao mpihinam-bolam-panjakana io. La fety. La fety. Matoa zay miteny hoe efa teo zay niala. Fety foana. Mandeha mitokana fotodrafitrasa ary, fotodrafitrasa aty. Fotodrafitrasa nefa fa mba inona zany nenareo inona? Mandihy. Dia avion firy nareo mianakavy andeha andiha Toliara ary andiha tsapiky respect ho an'ny fomban-drazana ny Inona moa izy ity? Ny kolontsaina tsapiky. Na za mba tia an'izy io. Ary tena mpandihy an'io tamin'ny fahakeliko. Tamin'izany tirika. Mahafinaritra. Fa ianareo mpitondra fanjakana, ny olona ange mba tsara mandihy tsapiky io mba voky e! Mba inona moa iny 15 000 francs par tête iny izany nomenareo ny vahoaka tao? Dia ampy an'zareo zay, zay le décentralisation angatahanareo sa zay le fanovana? Mba ray aman-dreny firenena ve nareo? Azafady e. Miala tsiny aho. Manaova ohatran'ny mikoly ino aho. Rehefa tsy vita dia tsy vita. Fa na hividy trano impiry nareo hitan'ny gasy zany dia mbola doroan'ny gasy koa. Ny olona fa noana. Nareo laozanareo mandihy tsapiky eran'ny tanàna. Ny côtier rehetra tsy mitovy saina aminareo zany ary ianareo mihitsy no manimba ny image ny côtier. Ny zavatra tsy ho vitanareo décentralisation tsy ho vitanareo iny no gevinareo ny sain'ny côtier. Côtier rehetra tsy ho azonareo amin'io. Maro olona misaina ny côtier. Fa tsy lalalaovanareo décentralisation dia ah tsy omen zareo ampovoantany io. Io nge mahatonga zareo migrevy io mbola tsy nisy nitondra pancarte teny ny merina ny ray ray tsy manaiky ny décentralisation présence autonome ny province autonome. Mbola tsy nahita aho fa ny fanovana rafitra nahatonga ny ankizy teny. Eto koa zany aho dia miteny anareo lava loatra ve ny teniko? Eto aho dia miteny anareo Gen Z. Non, ny Gen Z, ny influenceur. Tamintsika rehetra nandeha teo nidina teo an-kianja, samby niteny daholo. Samby niteny nanao izay ho afany satria te hanova. Mba aiza nareo zao? Aiza? Mba inona ny hevitra nareo amin'ireo namanareo, ireo namantsika ireo samborinareo? Amin'izay tsy mba hoe ny polisy gasy fa misy miaramila russe. Aiza le solidarité? Jeune gasy mitovy aminareo rehetra reo. Vary sy rano. Natao iray tsika rehetra zao. Rehefa misy zavatra tsy mety tokony miara mitsangana tsika. Sa ve ny teninareo sasany hoe zay aty nge madame Luce vao mihetsika de samborina e? Zay vao miteny de samborina e! Migadra mandra-pahafaty folo taona. Mba inona loatra ny deal nataon'ny fitondrana amin'ny satana? Fa dia tena ho potehina ve le zaza malagasy? Hifikirinareo amin'ny sezanareo, fitiavan-tenanareo? Inona ny deal nareo nataonareo amin'ny satana? Izay ny valiny. Matahotra, jereo ange le état le ankizy vavy iny e, mampalahelo. Le dokotera reny, any tsy mataho-tody, manodiava anareo aho. Ny gasy mahantra, tsy misakafo, manodiava anareo. Tsy hisy hipetraka ela fitondrana raha nisy natanjaka tao aho. Tokony zany amiral zany ny atahorana fa tsy hanao colonel mihitsiny. Ampelatanany amiral zany daholo ny fahefana, ny basy, ny inona, izy mikomandy. Fa ianao aza mieritreritra mandrakizay. Tsisy fitondrana mandrakizay zany. Anisan'ny nataonareo koa Ravalomanana teo. Misy fetrany. Mba tokony mahay mandray lesona. Na ny olona te miverina amin'ny fitondrana ary mba fa mahay maka lesona. Fa ianao valifaty politika. Mamotika ny tanora malagasy izay nataonao soavaly hiakarana ny fitondrana. Tsy ianao no tsy tiako fa ny zavatra ataonareo. Fa za tena hoe faly an'i Pety tongavanao teo. Voalazalazako ngamba zay ankoatrin'izay tsy de voateniko eto fa ny fanentanako fotsiny mba mitsangàna ny tanora, mitsangàna, miraisa hina, aza mba aza mety rebireben'ireo amin'ny resa-bola, hitanao fa misy hoe invitation aby miara-misakafo amina mpitondra fanjakana, misy an'izany aby anie e! Andeha handrina an'ireto fianakaviana reto. Satria fantanareo tsara hoe sakafo no maha ory an'ilay vahoaka malagasy dia omenareo hanina mba miaraka misakafo amin'ny filoham-pirenena. Manipulateur. Hainareo tsara sakafo ny maha ory ny olona. Dia mba miray latabatra amin'ny filoham-pirenena. Nofinofin'ny olona zany e! Na za ty maniry an'izany hiray latabatra sakafo miaraka amin'ny filoham-pirenena. Asa oviana za vao mba hiaraka hisakafo amin'i Macron. Tsisy tsy maniry an'izany. Fa le gasy mahantra dia manipuler-nareo. Voafidim-bahoaka angaha? Voafidim-bahoaka angaha? Zay teneniko anareo zay. Ya. Oye, eko anareo fitenena fa feno ato raha ohatra ka resaka izy a. Ya, misaotra anao. Ya, iverenako kely resaka Tamatave teo fa misaotra anao no nampahatsiaro an'iny. Euh, saika hanao vidéo manokana amin'iny aho fa be koa moa zavatra nerehana. Nisy ramatoa zay nizara tato amin'ny Facebook tato, maty le zazakely, le zanany moa izy iny sa zafikeliny? Zafikeliny an, ny tongony mivoto be ohatr'izany an, mitomany izy an, tsisy tsisy nandevenana an'le nandevenana an'le zafikeliny an, de nitaraina izy niantso vonjy. De tena nahavaky fo nijery an'izay zavatra izay ary tsy manana alahelo na mihinana amin'ny hoe tombotsoa manokana an'i Toliara an, tsy any izy fa ny nanaitra ahy de zao hoe Nisy le vola 50 tapitrisa ariary, tsy haiko hoe isaky ny fokontany izy iny sa ho an'ny fokontany rehetra, io no mbola tiako ho azo tsara le le pré- le précision, fa hoe tena hoe priorité ve ny nandaniana an'iny vola iny an, za zany tena faly amle hoe sao misy izy hamadika indray hoe tsy tiany ny tsapiky zay UNESCO, ary en plus i Dozy Njava namoaka vidéo niteny an'io hoe Raha ohatra ozy izy ka tena fankalazana an'ilay tsapiky ozy izy amin'ny fomba artistika dia nisy zavatra va tokony natao ozy izy niarahana tamin'ny musicien ethnologue satria resaka ethnique io izay tokony nametrahana an'ilay mozika tsapiky tena hoe amin'ny lafiny iraisam-pirenena dia tokony ho zao sy zao zao nefany an lasa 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 fety inona culte de personnalité lasa Nelson Mandela no nalaza tao fa tsy ny tsapiky. Zay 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 aloha zany de efa zavatra anankiray a tena miala tsiny am'le fomba fiteny hoe tena on se fout de la gueule de qui hoe tsapiky no namidy Mandela no noentina nody. Zany hoe raha za zany eo place-n'ny Mitelitely an'izay avy eo. de natao tohatra fiakarana zany le tsapiky fa i Mandela izay namidin'ny Gasikara Fenosoa no lasa nalaza tamin'ny raha tany zany hoe inona ny voarainareo tamin'io fety io de hoe Nelson Mandela na sy ny ohatr'izay. Iny bon tsy maninona fa ny ahy tena mampalahelo le ramatoa izay mila vonjy tena mafy, tena hoe raha misy ny fahantrana tsy mihinan-kanina mbola zakan'ny gasy fa tsy afaka mandevin-janaka, tsisy miandry faty le zaza rakofana lamba fotsiny teo Tamatave nivoaka Facebook iny an, nitomany le ramatoa de nareo mahavita mandihy ary raha tsy diso koa ahitsio aho raha diso tamin'iny fotoana iny ohatrany hoe namoy ny anabaviny ny filohan'ny ny PAN ny anabavin'ny PAN nivoaka tamin'ny Facebook hoe miombon-kalahelo aho Oui, fefo anama e. Tsy haiko aloha, za samy avy any atsimo isika. Za boka Fort Dauphin, tsy haiko nareo Toliara ao. Fa Aminay any Fort Dauphin any an, raha ohatra ka misy anabavy maty zany an, tena tsy possible mihitsy ny handeha hitsinjaky ao anatina vanim-potoana ka mandalo fahoriana, tsy haiko aloha fa somary nanaitra ahy iny contraste iny hoe, za hoe oh matanjaka be kosa ny mentalité an'i Pan zany, mahavita manao fety ao anatina ao anatina deuil. Bon, avelako iny anazy iny, izy moa zany manana tanjan-tsaina be, fa ty hoe le deux poids deux mesures, raha io ny ahy mampatahotra ahy hoe hoe le fédéral, le soi disant fédéralisme zay tsy tena fédéralisme, mbola ahitsiko ho anareo mpanao commentaire hoe mampanina anareo fédéralisme, pour ny fédéralisme zay fa quel fédéralisme, inona le izy fa tsy le fédéralisme, io zao jerenareo tsara hoe Jereo fitanilana misy olona maty anaka any Tamatave tsy misy hohanina nefany an ny vola laniana aty amin'ny resaka tsa tsy tsapiky akory mbola averiko indray raha tena tsapiky nandaniana vola tsy mampaninona anah fa tsy tsapiky akory fa efa propagande démarrage iny natao iny de ny tsapikinareo natao tohatra fiakarana araka ny tenin'i madame Lewis hoe mbola veriverena foana tsika any amin'ny faritra fa olona no indraindraina de mody régionalisation hoe fédéralisme e kolontsaina e nefa tsisy idiriny fa Mandela no mivoaka avy eo rehefa avy eo fa le ramatoa arina ka io zany fantara-petraka hoe ny ahy zany ianao moa anatin'ny social madama tsy haiko hoe manana données ve ianao sy information ny amin'iny resaka Tamatave iny satria tena hoe i Vanessa Manonga aza izay niezaka nifehy tena tsy niteny ela ny ela vaky vava ny anao ny anao vavy. Nateny izy hoe raha vao hiteny anie izy de lasa ohatran'ny hoe manararaotra ny etsy amin'ny ilany, tsy hiteny ianao zay lasa complicité am'le fahoriana mahazo an'le olona ka tena tellement zany ho anah mi-choquer anah le contraste hoe mivoaka hatrany ananako eto ny liste-n'ireo olona nampiatranoana hôtely, ray hôtely. Za fotsiny fetena tsy namoaka an'le izy mba tsy hanalako baraka anaran'olona satria misy olombe zay tsy tonoko anarana eto ary misy olona tsy tokony tany Tuléar aoka ho fantatrareo tany Tuléar ankoatra ny ministra sy ny député zay tokony ho any misy olona zay tsy tokony tany Tuléar tonga tany nampatoriana tao anaty hôtely anankiray daholo ary payé aux frais de fantatrareo iza. Raha ohatra ka hoe olona tsy amin'ny gouvernement sy ny député mbola azoko eritreretina hoe aux frais de l'État tsy tokony azy e, fa ohatra ka reo tsy mahato teny e, reo anie manana ny indemnité ny sy ny sisa atao inona fotsiny frais de carburant fa mba ataontsika hoe bon tsy maninona tsara fanahy be ny fanjakana miatoka an'zareo fa misy olona ex chef de région aleo de tononiko eto ny sasany olona tsy tsisy idirana fa maninona ty tony olo tony pasitera olona ao amin'ilay toerana no manoratra aty amiko ary mandefa an'le registre Be dia be mihitsy. fa tsy manana olona zay hoe fa manino reto olona reto no tonga aty Tuléar am'izao tsapiky izao de zao hoe fa hanao tsapiky ny volanareo reo a eh tena hanao tsapiky ny volanareo a donc zany le tsapiky io a de tena zavatra namboarina fa misy zavatra hafa natao tany Tuléar aleo zay de ataoko mahitsy eto ny resaka fa nareo moa fa hanana am'le hoe kolotsainy e zao hoe normal be dozin-java na nitabataba hoe hoe ino moa ataonao a Tuléar agny io izy izy misy olona mitonony ny anaran'olona eh tsy olona n'importe qui anie reny e fa olona manana ny maha izy azy fa zao zao lasa miteny hatramin'ny moana satria c'est trop le zavatra misy de io io liste io a za raha olona nanao presse à scandale ohatra ny fanao ny sasany de efa navoakako teto daholo ny anaranareo tao anatin'le hôtel hoe tarisy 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 raha nare même hôtel anankiray de paiement anankiray raha ohatra mantsy ka paiement tsirairay dikan'izay zany le olona niato tena fa matoa zany a fa nisy olona tonga ao mandoa azy zay tsy tononiko eto anarany a de fantatrareo izy izy zay a tonga de nandoa ale izy ary raha tsy diso a misy hôtelin'olona malaza be teo aloha zay a nandehanan'ireo olona reo pour vous dire hoe ne soyez pas dupe fa veriverena foana ka miverina am'le fédéralisme mitodika aminareo mitaky ale fédéralisme tena tsara io fa tsy zay ny ao andohan'ireo olo reo tsy zay ny andohan'ireo olona reo ny hoe hanao fédéralisme fa fantany fa zay ny mara ohatry ny teneniny madame Luce teo hoe tsy ampy hanina de andao asaina misakafo any an-trano de am'izay zany tonga de azo ny fony misy anie tam'ireo Gen Z reo tokony latsaka tam'le asabotsy iny a fa tratra ny fameriverena de lasa noentina nandia tsapiky tany Tuléar tavela teto daholo retsy felana sy ny namany tetsy tetsy Ambohijatovo pour vous dire hoe raha ohatra ka le vrai tsapiky je suis d'accord raha ohatra ka tena le vrai combat fédéralisme je suis fa aza mamindainga ka milaza hoe zay le izy nefa zavatra hafa ary tsy miteny hoe manao accusation gratuite fa io donné ny teneniko amy liste ny olona tamina hôtely anankiray io nahatany hoe misy olona zay tsy tokony ho aty Tuléar ozy le olona le jour J nareo tany a no logé, nourri ary payé par l'État tao anatin'ny hôtely zay olona tsy manana andraikitra eo amy fanjakana tsy ndriko tsara tsy manana andraikitra fa nanana andraikitra teo aloha fa noentina tany iza nitondra azy samy mahalala atsika hoe iza ny afaka manao an'izany zay ngamba fa averiko aminao ny teny raha ohatra ka am'le resaka tamatavy teo hoe ahoana ny fandehan'le vola ny amin'iny menao anatin'ny asaso mpanao asaso zany anao a manana donné ve anao ny amin'iny resaka vola tamatavy iny satria za zany tsy te hieritreritra manjary ohatra hoe lasa mampanita-tsaina le izy hoe so sanatrika le vola tokony nitsabona le olona atao tamatavy no nanaovana tsapiky tsy haiko tsony a fa lasa be ny saiko tsy haiko tena tariana be tamatavy tamin'iny a ary nisy maromaro zany reo miresaka amiko be dia be manko ny olona miantso ana mandefa vaovao madame Lewis ozy izy ato a akaiky anaty zao a misy olona 200 tafo 2000 eo eo zay na sakafo tsisy nefa filoham-pirenena ozy mandeha manao tsapika Toliara any zay na tonga na ny teny hoe fa nga ny minisitry ny kolotsaina sy ny anina fa nga tsy manana an'izay moa tsika ao iny iny fety iny nefany a. Mbola misy koa olona ao Toliara artiste miteny hoe tsy izy iny fa zay no hanao azy zao satria misy fomba arahana mikasika an'iny fa tsy izy iny. Nandeha Facebook tamin'ny réseaux miparitaka tao zay. Hum. Dia ireo olona Tamatave ireo zany, za tsy tena hoe betsaka ny miresaka amiko zany fa mame misy liste zao madame Luce ianao mba nanao social, za moa niteny hoe za nge tsy ao amin'ny fanjakana tsony e. Za tsy ao amin'ny fanjakana tsony. Ah alefanay foana, misy moa maro manao projet hoe andao tsika hanao an'izao, andao tsika hanao an'izao. Dia izy hoe mampalahelo. Ohatran'izao zay, efa tany, nidina tany, mijery ifotony, alaina sary. Ohatran'izany ny asanay. Fa zay no tena mahatonga anah miteny hoe ialako tsiny raha tsy dia manana afy anao zay fa 2000 eo amin'ny 2000 eo 200 tokantrano dia tsy haiko firy eo amin'ny 2000 personne eo. Zay zany fanazavazareo alefan'ny zareo anah message lava be ato. Fa tsy voaraiko tena hoe en détail na hoe misy liste. Za moa tsy tena hoe mbola tsy te tena hiditra amin'ny resaka liste raha vao ny tena manko maka an'izay dia dikan'izay miandrandra fanampiana ilay olona. Fa ny lohan'ny fanjakana eo zany no somary mahagaga anah hoe inona ny rôle an'zareo. Zay mikasika an'iny. Faharoa, ny resaka Mandela teo. Niteny manko za tamin'ny page-ko tao hoe le fitenenan'i Gasikara hoe Mandela izy. Ny fitenenan'i Gasikara an'izay. Mandela a! Tany am-ponja, resaka fanavokavahana moa zany tena anisan'ny tena nampigadra azy. Rehefa nivoaka ny fonja Mandela, nisy ny olana teo zareo mivady. Tsy tsy fitovian-kevitra satria ny vadiny izay tena niady taty ivelany nivoahany. Rehefa nivoaka izy, te hamaly faty ny vadiny satria mafy ny nanjo azy nandritry ny higadrany Mandela tany satria vady migadra zany moa tsy moramora zany. Rehefa nivoaka Mandela, tonga teo amin'ny fitondrana, tsy nanaiky ny vadiny fa handeha hamaly faty. Nisaraka zareo. Anisan'ny antony nampisaraka an'i Mandela sy ny vadiny. Dia mitodika amin'ity fitondrana ity aho. Raha Mandela marina izy, inona mba andraikitra raisiny amin'io olona karamain'ny zareo io? Ary izay no tenenako an'i première i première dame. Miala tsiny hoa fa te hanaja olona aho. Izy ny eo aloha. Ny ny andefimandrin'i PRRM Mickaël. Izay dradradraina hoe Mandela, Mandela, Mandela. Izay no nahatezitra an'ilay olona mipetraka taty, izay avy any Afrika du Sud. Hoe ampangino ny vavan'io olona ataony fa Mandela tsy ohatran'iny. Manala baraka anay. Tsy ohatran'iny, tsy manana toetra ohatran'iny Mandela. Zay ny zavatra resahako eto moa ka. Ya. Manahirana. Mostane, omeko anao ny fitenenana ary. Eny Pasitera misaotra somary efa hi-dépasse ny ora ihany tsika moa. Oui. Malaky mandeha ny fotoana de faramparanako moa ny ahako. Efa voateninareo daholo ny voatenintsika rehetra rehetra re zavatra tokony tenenintsika. Androany moa iny ny azontsika tenenina. Fa tiako tsindriana fotsiny izay ny amin'ilay hoe resaka côtier inona voizina amin'izao io an. Tiako ampatsiahivina ny Malagasy hoe inona moa ny atao hoe côtier, iza no mitondra an'io an. Za manko tsy dia tiako loatra mampiasa an'ilay terme satria zanaky ny faritra moa matetika miteny hoe côtier. Fa tsy fantatrantsika moa ny zavatra côtier zany avy amin'ny teny vazaha vahiny hoe les côtes. Ny any amin'ny côte moa ny toerana misy ranomasina. Dia nefa eo manko ny matetika tsindriako amin'ilay olona indrindra indrindra raisiko exemple ny avy any aminay any avaratra zany hoe ry zalahy aty Ambilobe, Antsohihy, Ambanja zany tsy mieritreritra côte satria tsy misy ranomasina. Dia inona ny eritreretin'ilay olona ampiasaina an'le le mot foana fa. Hitantsika moa ny zavatra noteneninareo teo hoe Toliary, Tamatave, na izany fotsiny ary. Inona izany ny ampiasainareo an'le terme côtier androany an, nefa le fanaka- fanavakavahana, le tsy mitovy ny fomba fitondrana an'le zanaky ny faritra ary an, mbola io misongadina io an, nefa Aritahita aseho hoe côtier zao hoe zao. Io ary ny Tamatave ny zavatra ny zanaky ny Tamatave izay nitondra faisana amin'ilay resaka cyclone fotsiny. De sy tsy malahelo aho tsy niteneniko tamin'zareo hoe mankasitraka ny nataony zanaky ny Tuléar amin'ny festival satria matetika ny amin'ny any avaratra koa moa misy festival foana fa amin'ilay fomba nitondrana anazy an sy amin'ilay zava-misy ao Madagasikara amin'izao hitantsika izay traboina sy mitondra faisana amin'ny any anta- faritry ny Tamatave iny an, dia mbola tsy ma- tsy voaarina hatramin'izao an, ary mbola misy fanontaniana be dia be mipetraka ary dia hoe amin'ilay 50 millions de dollars avy any amin'ny Corée du Sud sy ny tariny, ilay fanampiana, ny assurance amin'ilay traboina, nankaiza ilay vola? Zany zany manahirana fa lasa aty amle zavatra tsy misy dikany itondrana anle sain'ny malagasy a, iny foana zany ny averimberina aty amin'ny tambazotra social, zay moa soa ihany soa ihany fa le filohan'ny fanavaozana nitondra teny hoe teto amin'ny tambazotra ihany hoe aa misy zavatra be dia be ny any amin'ny tambazotra sosial, misy ny mampiomehy, misy ny mahagaga, misy ininona, nefa ireo ihany an mikarama olona rehefa avy eo miteniteny foana, mamoaka hevitra tsy voahevitra any amin'ny fahitalavitra sy ny tariny, de ny anahy tsotra ihany e. hoe mbola averina ihany, averiko foana, tsy mbola tapitra ny lalonana, tsy mbola tapitra ny lalao fa mbola miantso ny mpiray tanindrazana rehetrarehetra, miantso ny tompon'andraikitra rehetrarehetra, andao hitambatra, andao hiray hina, mbola afaka manao zavatra be dia be isika. Amin'izao mbola tsy tara. Andao handray andraikitra. Izay hitantsika fa lalana tokony hidirana amin'izao fotoana izao ny recours rehetrarehetra taty ivelany, any an-toerana. Andao hifanome tanana fa firenena iaraha-manana io, tanindrazana iombonana io an. Rehefa misy ny maniratsira, manizimbazimba an'izany ataontsika hoe firenena malagasy izay an, marary aty amintsika rehetrarehetra izany. N'aiza n'aiza misy antsika raha mbola mahatsapa hoe malagasy isika, andao hiray hina. Zay moa ny ahako nitaritako anazy Pasitera de misaotra antsika mpijery rehetra rehetra ary mankasitraka nareo mianadahy fa omeko anareo ny fitenenana. Misaotra. Eo, misy zavatra tiako tsindriana kely le resaka hoe le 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 mot côtier zany ary rehefa tena zohiana am'zao an, am'zao an fa tsy hatram'zay fa tsy am'zay de lasa manana sens péjoratif malheureusement, nefany an fiheviana faritra fotsiny ihany zany, fa ao anatin'ilay vava miteny azy de lasa ohatran'ny fandrangitana hoe hoe côtier de ohatran'ny hoe hoe voahilikilika zany, zao nefany an, za manokana zany te hiteny hoe ho anareo mampiasa an'le terme handrangitana fa za tsy mampiasa ho an'ny mampiasa le terme, tsindriko tsara, anareo mampiasa le terme mba hanaovana chantage affective an'le olona, tsy manana ny monopole an'ilay le teny côtier nareo, tsy manana le monopole, tsy hoe satria nareo an any amy faritra dia ianareo no manana ny monopole ny am'le teny, la preuve fotsiny zao tsika le telo mianadahy eto zao de samy avy any amy faritra, an i madame Lewis zao an avy any faritra Ihorombe iny an, I Mostana dia zanak'i Diego, tsindriko tsara nisy niteniteny foana tato hoe valovotaka hono ianao any Diego fa tsy tsy tompon-tany akory hozy le olona de zay hoe zany le tsy mahalala mihitsy ny le hoe iza le olona eo alohanao, tena avy any izy satria mahita le anarana hoe Rabetselonina angambany izy de Mba olona ohatr'izany moa tsy valiana moa Pasitera, miala tsiny fa Ah, fa tiako tena ahitsy amle olona olona hoe tsy le hoe avy any amin'ny faritra le côtier ty tena hoe tsisy manana monopole, tsisy hoe tompony fa samy tompony, zay ngamba tiako hatongavana. Hoe sao mantsy misy olona hoe tsika no tena tompony satria zay le izy, za rahateo koa avy any amin'ny faritra avy any Fort Dauphin. Dikan'izay zany an, tsara le sarotiny amin'ny fiaviana fa ny maha sarotiny antsika amin'ny fiaviana dia tsy natao hisaratsarahana mihitsy na atao hampiadivana fa tena hahatonga antsika hitambatra anankiray. Zay zany zavatra anankiray zay tiako tsindrina. Ny faharoa manarakaraka an'izay an, Ny momba ny amin'ny inona moa filazana izy ity? Ny momba ny amin'le resaka adino koa le hay le association manao ny asa soa raha tsy diso aho niteny ianao teo hoe ny fikambanan'ny ohatran'ny nanangana fikambanana ny première dame am'zao efa anjery zay am'zao manao an'io, izy io zany efa opérationnel am'zao raha azoko tsara manao asa soa sa manao akory mombamomba an'io ho an'izay mety manana ny notion satria Tsara fantatry ny vahoaka malagasy any zay amin'ny maha filohan'ny vadin'ny filohan'ny andrim-panjakana azy. Sa ve io antoko, tsy haiko, antoko politika ve, tsy haiko, sa association mikarakara ny reny sy ny zaza madinika, tsy fantatro fa mahilana kely ihany zay fa amaraparina tsika io efa adin'ny iray sasany moa zany tena matetika eo foana tazomina fa apetraka aminao ny hafatra hoe inona no hafatra tianao ampitaina amin'ny vahoaka malagasy sy hanafatrafarana ny olona zany. Ie. Ah, eto moa zany dia misaotra anao ny invité ahy Pasitera ary mbola mamerina fisaorana ihany koa ny Monsieur Moustane. Ah, ametraka hafatra mihitsy aho amin'ny vahoaka malagasy. Isika tsy azo zarizarana. Eritrereto a, ny velaran-tany misy antsika ao Madagasikara izay tena mbola malalaka. Nefa 30 millions, 30 tapitrisa moa izany raha tsy diso aho, ny isantsika ao. Ity France ity a, dia kely lavitra toy izay i Madagasikara. Fa eo amin'ny 140 millions ny olona monina eto. 140 millions. Ahitsio aho raha diso fa izay no fahaizako azy. Tsika 30 millions. Tsy haiko 33 sa 30. Nefa andeha ampiadiana. Vitsy anie tsika e. Vitsy. Nefa dia ho ampiadiana. Fa isaorako anareo vahoaka malagasy tsy azon'izany nareo. Raha io filalaovan'zareo politika maloto ny andeha ampiadiana antsika, zavatra lalaovana saintsika tsy ho tanteraka akory. Lalaovina hoe fédéralisme e, présence province autonome e, décentralisation e. Tsy mbola nisy nihetsika nanetsika an'izany ireo jusqu'izao. Tandremo sao dia hiadin'izany tsika ary matoky anareo fa nareo ny gasy koa manam-pahendrena mahay ny zavatra tsy mety. Manaiky tsika androany fa malaky mihiratra koa ny masontsika. Olona ray tsika. Aza mety ho tontonina foana hoe côtier, merina côtier. Malagasy isika. Ny ady ataontsika dia tsy hifandrafy fa mbola ady amin'ny fahantrana. Mbola ady amin'ny fahantrana aloha tsika zao. Fa tsy kibo noana dia mbola andeha hifamono koa ny samy Malagasy. Ny kibo noana dia andeha hifamono koa ve? Aza mety ataon lalaovin'olona amin'ny resaka politika. Ny fahantrana, ny hanoanana zay ny ady atrehintsika. Ary zay no tadiavantsika an'le fanovana. Hatreto aloha mbola tsisy. Pur. Pur hoa. Ka mitalaho aminareo Malagasy aho, tandremo sao dia anaovan'olona fitaovana politika antsika. Tsisy mizarazara zany eo. Vitsy anie tsika e. Hafatra koa ny mpitondra fanjakana. Aza lalaovinareo le gasy. Mipetraha nareo amin'ny place misy anareo fa tsy vitanareo le fitondrana. Aza gadrainareo le zaza zay ho avin'ny firenena. Zay efa nataonareo tohatra fiakarana dia mbola potehinareo hatramin'ny ho aviny. Aza manipuler-nareo le fianakavian'le olona. Omenareo sakafo satria faly te hoe mba mahafinaritra sakafo miaraka amin'ny filoham-pirenena dia any ny anao itondranareo azy. Tsy mahasoa anareo sy ny taranakareo. Aza lavinareo ny vola. Ny olona mba te hitolona. Fa na ny fanananareo, io angala, vola angalarinareo ara mbola misy fetrany io. Tsy anareo no tompon'ny teny farany. Zagnahary ambony ao. Tsisy tsy mafy teo fa lavo ihany. Noho ny alahelo ny vahoaka malagasy, ranomason'ny gasy, tsy misakafo andro aman'alina. Hosotroinareo zany rapitso afakapitso. Io harenan'ny gasy zay aondranareo isaky ny iray minitra io. Enim-bolana nareo teo zay fa navovidy trano 30 milliards, 20 milliards. Hosotroinareo ranomason'ny gasy io. Nareo migalabona amin'ny fananana enim-bolana, dimy volana, ny gasy tsy misakafo. Indray mandeha isaky ny roa andro vao mahita hany hohanina. Dia avy eo zarainareo vola 15 mille dia mieritreritra hoe zay zany le décentralisation. Manodiavinareo sy ny taranakareo. Fankatiava tsika gasy ray ihany a, malagasy tsika fa tsisy hoe côtier ampovoantany, malagasy tsika. Mankasitraka indrindra tompoko a, misaotra Pasitera, misaotra Monsieur Moustane, mirary soa ny vahoaka malagasy samby tahin'Andriamanitra daholo tsika. Ahita ny rariny, ahita ny soa, fiadanana eo an'ny tokantrano tsirairay avy. Misaotra tompoko. Madame Lewis. Misaotra, misaotra dia veloma. Mankasitraka. Mankasitraka indrindra tompoko dia mankasitraka antsika mpanaraka ny pejy ihany koa. Izay ny fandaharantsika androany, mirary week-end mahafinaritra ho antsika rehetra. Ny hafatra moa mafonja dia mafonja izay hoe Malagasy isika ary izay no tokony tazomintsika hatramin'ny farany. Tsisy hifampiahy hoe rehefa tonga any amin'ny faritra atsimo dia tsisy hafa reo fa ray ihany, tonga aty amin'ny aty amin'ny faritra afovoany dia ray ihany ary déjà koa efa tsy misy intsony zany olona hoe entre guillemets pure soa pure souche zany fa efa mifangaro ny malagasy donc efa efa dépassé zany hoe zahay aty amin'ny faritra ohatr'izao a fa efa iray ihany tsika ka dia mankasitraka tompoko dia mirary soa Mirary soa. Eh, samy tahin'Andriamanitra. Veloma tompoko, veloma.